Tonga soa. Tonga soa daholo zanak'i Gasikara, mbola ao ve nareo? Composé indray ito, mipetrapetraka kely ohatran'izay fa tsy misy mazava izao indray lamaody vaovao dia ny olana ao amin'ny lisany indray ny resakitsika androany dia hoe misy karazany be dia be ilay izy. Ho an'ialahy zatrazatra fanafody ratsy ity dia ok izay raha tian'ialahy izany ho salama izany. Ohatra, raha ohatra ka sendra hitan'ialahy misy varisy. Mitovy ny tongotra antsika rehefa indraindray ilay misy varisy ato amin'ny ranjo iny moa izany, raha ohatra indray izany ka hitan'ny lehilahy fa misy varisy maniry eto amin'ny vatan'ny lataka dia mila tonga saina ialahy voalohany amin'izay fotoana izay satria misy zavatra tsy mety ao. Raha fantatr'ialahy koa sendra hoe ny olana, raha sendra ny olana ilay izy, mahatsapa ialahy ohatran'ny olana ilay izy dia tsy maintsy manantona dokotera haingana ianao hijerevana ny vatanao.